Nampahafantarandroany teny Antaninarenina kosa ny vokatry ny baromètre de l'industrialisation ny fandrefesana ny firosoana ao anatin'ity tontolo ity izay ny tena resana eto Madagasikara mbola olana goavana sedraina ao anatin'izany sehatry ny industrialisation zany moa ny tsy fanarandalana izay miseho amin'ny endriny samihafa. Tato-pavao. Ny tsy fandriampahalemana, ny angovo, ny foto-drafitrasa amin'ny ankapobeny, ny famatsiana ny orinasa madinika sy salatsalany, ny fifananana tsy ara-dalàna dia anisan'ireo olona izay tsapan'ny mpampiasa sy ny mpiasa eny anivon'ny indostria raha ny votrana andritry ny fampahafantarana ny vokatry ny baromètre de l'industrialisation eto Madagasikara androany teny amin'ny trano fandraisam-bainy Colbert Antaninarenina. Mbola lavitra ny ezaka raha ny eto Madagasikara. Tena mbola tsika hoe défavorable dia ny tontolon'ny industrie tamin'izao fotoana zany tsy mbola tena mampirisika mihitsy zany ny andehanana amin'ny hoe industrialisation fa zay moa zany ny zavatra misy amin'izao fotoana zao. Marihana fa hatreto dia mbola tsy nivoaka ny didim-panjakana ny décret d'application ny lalàna mikasika ny fampandrosoana ny industrie eto Madagasikara. Ny tena antony zao raha vantsika miteny amin'izao fotoana zao tena olana be ny orinasa dia resaka sécurité, resaka fourniture na énergie ary resaka ny infrastructure globale, resaka financement des PME, resaka koa ny concurrence déloyale sy ny resaka corruption. Zany tena be. Zava-dehibe ihany koa ny ady atao amin'ny sehatra tsy manara-dalàna ny informel. Ny 50 isanjato ny arikarena fobe fotsiny hatreto no entin'ny industrie ary heverina hatratra 20 isanjato eo izany ny taona 2024. Ivoaka mialohan'ny farantaona ny tsosokevitry ny Alliance pour l'industrialisation durable momba ny fomba fijeriny ho fanatsarana ny tontolon'ny industrie eto Madagasikara. Marihana moa fa ivoaka isaky ny telo volana ny baromètre de l'industrialisation eto Madagasikara.